Afa-midika. Tantara nosoratan'i Saholy Rakotonanahary. Andrenesanao ny feon'i Saholy, Sophie, Tahiry, Daniela. Niaraka tamin'i Alain. Nandray feo Antonio Rasamiolison. Manatontosa, Sophie Ravelomanantsoa. Dia inona ny vaovaonareo aty ry mama? Eh! Haka ny akanjoko sasany aty aho fa tsy ampy ahy ny any. Angaha hono re tsy loza fa voatazona any tanora ange Rafredy e! Fa ahoana e? Aa! Dia tsy mety fay izany fa dia izany foana? Dia tsy haiko mihitsy retsy ny fandehany an! Sahirana io an! Ny sasalamban'olona tsy maintsy atao fa io mba azahoana vola hamelomana an'ireto ankizy ireto. Rafredy mitomany hanateran-kanina na vola any Antanimora any. Dia mbola mila vaniny ihany ange amin'izay hoe hitadiavana mpisolo vava koa hono e! Dia hanaraka an'izay lazainy koa tianareo? Aiza moa retsy no ahavitako an'izany a! Ny nifiko aza io mbola mivonto nanolana an'ilay bodofotsin'olona nisasako maliko. Angaha misy vola miditra mihitsy amin'izao fa ny vary hohanina aza ity nge trosaina e! Hum! Ity aloha misy 5000 e! Ataovy ihany sitrany ahay amidy vary sy charbon. Oay misaotra Omeny le akia. ramose ahy iny fa ambina vola nividianana sigara ho azy. Ee, dia manahoana anefa aloha ny fiainandry any e? Mba azoazo ihany sa ahoana? Ny asa aloha mampiadana e. Kosa. Zareo koa moa vitso. Fa misy zavatra mahagaga ahy ry mama. Mampatahotra ahy aloha raha ny tena marina e. Fa zavatra inona re tsy ataon'i Valoarika hatramin'ny endriky ndry mihitsy nge izany e? Tsy haiko hoa na miompy biby izy mivady na ahoana. Tsy lozan-dry retsy a! a! Aza miverina any intsony ndry raha izany sao dia ataony sakafon'izany biby izany ao ndry. Manahy mafy mihitsy aho fa misy zavatra mifono mistery ao amin'io efitra voarara tsy azoko idirana io. Fa ahoana retsy ry sendra? Sao dia midi-kizo ireo tsy tian-driaka a! Efa izany notantaraiko an-dry izany ange ny fahasahiranako fa sao dia mbola hiampy indray raha maninomaninona any ndry. Tsy mivoha mihitsy izany varavarana izany ry mama a! Fanampin'izany indray an, betsaka be ny sakafo vidian'i Madame Ravo dia asainy andrahoiko daholo. Dia? Rehefa mandoatra sakafo izy dia tsy maintsy anokanany izay masaka eo. Ataony ao anatin'izay hotpot mavokely izay. Dia ohatr'izany koa amin'ny maraina. Telo mianaka izay ny ao an-trano nefa mofo dimy ny asainy vidiana. Eh! Ka mety ataony sakafon'ilay biby izany ny sakafo sasany e! Biby inona koa ry mama no mila mofo dipaina misy dibera sy fromage a! Zany an! Kanefa raha mena biby indray ny sakafo andrahoina, fa maninona ilay biby no tsy mihinana anana, tsaramaso, akoho. Rehefa izany ny laokanay dia ohatry ny manao laoka hafa izy, ohatra hoe manendy hena na manao lasopy spécial. Eh! Izay no maha biby an'ilay biby retsy a! Tsy mihinana legioma izy izany fa tsy maintsy hena. Dia hena manta no tokony omeny azy e! Ohatry ny omena ny alika na ny saka ohatra, fa tsy hena nendasina asiana an'izao épices rehetra izao. Eh! Dia biby hafahafa indray angamba re tsy izany ka! Iza no mahita raha kely be tratra ohatra na ny sahalalala amin'izany? Tsy hay tsy hay mihitsy aloha e! An! Aza miverina any intsony ry retsy fa toa mampatahotra ahy izany ka! Nahoana no tsy hiverina hiasa hitady vola fa nareo koa zany? Ee! Tsy maintsy fantatro ry mama ny tsiambaratelon'io efitra mihidy io a! Sao dia ho fatifaty amin'ny fitiavana mitsikilo retsy a! Aza miteniteny foana ry mama a! Fa amin'ny ankapobeny aloha mahafinaritra be izy mivady e! Zany a! Tsisy mibaikobaiko izany any fa tonga dia ataoko tsara fotsiny ny raharaha rehetra. Afa-po aloha izy mivady e! Eh! Tsara aloha izany e! Fa aza adinoy ndry ny anjaranay rehefa mandray vola ndry fa hita ndry ihany izao fahasahiranana izao. Raha ny hividianana sakafo an'ireo zaza ireo aloha an, tsy olana. Eh, misaotra retsy Fa a. raha ny hanampy anareo amin'izany caprice-ndRafredy izany kosa indray aloha an, aza manantena na ny ariary vy avy aty amiko nareo. Eny e, efa fantatro retsy izany a. Asaiko hividianan'ny ankizy fanafody aho izao fa maharary ahy mafy izany nifiko izany ki. Aleo amin'izay koa handeha fa manararaotra mivily any rehefa misy fotoana e. Hay e! Dia mba asio hena kely ny laokan'ireo zandriko ireo ry mama. Eny re tsy a. Mody tsy te hahalala ve Rapa a? Oay! Ravo! Saika tsy fantatro ianao, lasa lava volo. Boribory ny tany a! Ie! Aiza anefa no tsy ahitako anao ry Patrick a? Andray! Nahoana no dia nanaovana toky fitaka? tany dia tsy hita. Tsy efa feno zanakao izay eraky Madagasikara? Raha tsy inona ko. Za aza amin'izao vao mitady izay ho reniny ko. Efa renin-janakao ange ity manoloana anao ity e! Ka hitady reny aiza indray? Sérieux ve zany Ravo a? An? Tena zanako ve zany any amin-dry zany? Fa mbola ilaina porofo inona indray vao tena hino sy hatoky ahy ianao Rapà fa tena zanakao tokoa izany a! Asa! Na ny endriny na ny volon-kodiny, tsy misy samihafa aminao. Saingy izy zazavavy fa tsy lehilahy fotsiny. Zany ve? Reny ianao, nialana nenina nilazana fa bevoka aho, tsy niraharaha fa nanao an'izay nisarahana fotsiny. Aa zao e, omeo an'i contact ndry dia amin'ny manaraka miresaka fa mbola am-perinasa mihitsy aho io zao. Mbola betsaka ny asa miandry ahy na dia efa hilentika aza ny masoandro. Fa miasa amin'inona moa Rapà io raha tsy mahadiso? An, mivezivezy eny aho e. Aleo amin'ny manaraka isika miresaka misimisy fa mbola misy fotoana vonjeko koa zao e. Dia roviana indray anefa izany e. Azafady vetivety aloha a. Allo. Ho avy letsy rehefa akaiky a. Zay aloha fa misy miantso aho akia a. Amin'ny manaraka manao misimisy fa veloma ndry. Maika hiala pao e! Na ny oloko aza tsy noraisinao akory. Oay a, azafady re Ravo a. Saika adinoko tokoa marina. Firy moa ilay izy teo? Eo ary antsoiko ny manao dia voarainao ny laharako e. Ataovy eto. Hum. Dia io izany fa aleo amin'izay handeha ka. Veloma Ravo. Veloma Patrick. Sendra, eto aty hoe io salady io fa saika tsy nasiako salady ity sakafo ity. Io ilay salady madama. Madama izany nge ka lasa saina lavitra mihitsy e. Varimbariana izany madama. Jereo fa adinon'i madama hatramin'ny nanisy vary an'io cantine fitondran'i madama vary io aza. Tena tsy mihitsy akia izany saiko izany ry Sendra a. Tsy nahita tory alina fa ohatran'ny nivadibadika teo fotsiny. Frank koa niherotra be tsy nisy natoriana. Efa madiva haraina vao nisintonin-tory kely aho kanefa tsy maintsy mifoha fa handeha hiasa izao maraina izao. Eo ary andoharako azy madama e! Atao betsaka sa atao ahoana? Oay! Aa! Aleo ihany ataoko fa tsy fantatro ndry ny fatra atao amin'iny sao dia tsy ampy azy eo ko. Fa angaha moa tsy madama irery ihany no mihinana an'io e? Za ihany ka! Fa inona moa no teneniko teo? Fa tsy haiko aloha ry madama a! Raha henonao koa tamin'ny ianao tsy nahita tory tamin'ny alina izany fa ohatran'ny misy matotoa izany hoa ato amintsika e! Aza mamoa tsampona eo re tsindry ry sendra a! Hatrizay tsy misy an'izany fa matotoa ahoana? Misy feo hafahafa kosa amin'ny alina ko! Tena marina e! Ny zohiko ihany dia toa ao amin'io trano mihidy lazainareo sy ramose Franck fa fitoeran'entana io ilay feo. Vao natoky teo am-baravarana ny sofiko dia tsy nisy n'inon'inona intsony. Nandrasako elaela indray fa nangina teo. Fantany ary ve hoa fa mitady azy aho dia niafina izy? Mampiomehy ahy koa akia ty ndry ty ka. Mety misy voalavo manakorotan'entana angamba retsy ah. Fa hono efa nahazo mofo moa ndry io? Ie, io anaty fitoera-mofo io. Ampio amin'izay io gaz io fa efa mafana laoka io izay. Andeha hanamboatra ny any an-tokotany ary aho aloha fa mazotoa madama e. Eny retsy ah. Apetrako eo amin'ny fitoerana ihany ny voay an-tsenana a. Eny madama. Ataovy akoho indray aloha ny laoka e. Dia asio epice ohatran'ireny nampianariko an-dry ireny ihany a. Eny madama. Ampy antsika angamba raha akoho iray. Mividy voankazo koa sa ianao ihany mitondra? Aa aleo za ihany mividy fa sao dia tsy tiany indray ka. Eny ary e! Aleo amin'izay handeha fa maloto be ny tokotany amin'ireo ravina mihintsana ireo. Mazotoa re tsindria a! Zay ry sitraka fa lasa amin'izay ah! Sasao tsara ny fitoeram-bary dia ataovy ao anatin'io harona io ny ambin-tsakafo tsy lany ndry a! Eny ô! Bonne journée maman! Maman! Maman ah! Fa misy adinon'i maman indray angaha matoa very maman? Ma. Andriamanitra o! To. Toa olona? Fa, fa iza ianao? Ataonao iny ny antso be iny. Vonjeo e! Vonjeo! Aza miantso vonjeo aho fa tsy olon-dratsy aho. Sady tsisy handre anao akory aho e! Aleo apetrako eto ity antso ity, sao dia heverinao fa mpamono olona aho. Sendra ny anarako. Mpanampin-dry Madame Ravo sy Ramose Franck. Te hamantatra ny tsiambaratelon'ity efitra amidy ity aho efa herinandro vitsivitsy izay. Najanon'i Madama teo ambony latabatra ity lakile ity dia nalaiko haingana hijereko an'izay zava-misy ato. Mandehana aloha ianao. Mandehana mandeha sao miverina tampoka eo maman ka ho tratrany ato ianao. Dia akatony haingana io varavarana io. Ah, tsia a! Ataoko ahoana ny famelanao. Mandehana hoa! Dia hidio avy any ivelany io trano io. Avereno eo amin'ny toerany ilay lakile. Haingana ianao fa tsy maintsy miverina eo maman. Rehefa avy eo ary e! Iza izao e? Iza hoa izao? Madama? Izaho ihany re tsy a! Miverina aho fa nisy zavatra adinoko. Hay! Taitra be aho fa neveriko hoe mpangalatra na matotoa indray. Aza taitaitra izany re tsy ndry ry sendra a! Neveriko fa mbola tany an-tokotany aza ndry io ko. Naka zavatra adinoko ihany niverenako retsy fa izay aho vao tena lasa a! Tsy misy matotoa izany hoa ato sao dia laozan-dry ato ny tranonay. Mazotoa ary madama e! Ty antso be ty ihany izany no tsy maintsy namako ko. Zay fa tara retsy a! Idio tsara ary io varavarana io raha matahotra ndry e! Ao ihany ve ianao teo? Sendra ihany ity. Oay akia ity varavarana ity a! Lasan'ny mamanareo ilay lakile fa iny ihany hono ny antony niverenany teo. Sendra voay ah! Mba voay tato moa ah sendra! Voay tato ah! Mba te hahita masoandro ne za sendra e! Ndraso fa hitady lakile aho sao dia mba mety mahavoa an'ity varavarana ity e! Andramako eo daholo izay lakile rehetra hitako ato. Aa! Tsy mety izany fa vao nosoloiny vao haingana ny lakile an'ity varavarana ity. Eo ary fa hikaroka hevitra aho hitady ny lakile mahavoa an'ity e! Fa rehefa tonga madama vao afaka manao an'izany aho an! Te hivoaka ato ne aho sendra e! Te ho afaka amin'izao gadra itazonana ahy izao aho! Te hivoaka ato aho a! Aza ilaozana irery intsony aho sendra a! Hikaroka hevitra aho hamoahana anao ato e! Aleo aho hanao ny raharahako aloha dia handeha hividy laoka an! Dia hiresaka eto tsika mandra-pahatonga ny ray aman-drenin-dry Rariva indray. Tandremo ianao milazalaza amin'i maman eo mahafantatra ny fisiako ato a! Tonga ianao dia roahina. Allô? Ravo ihany ity Patrick a! Ravo iza izany e? Dia taiza kay no nazahoanao an'io numéro-ko io? Andray! Dia tsy tadidinao sahady? Ianao ihany no nanome ahy an'io numéro io? Ravo le olon-tianao ihany ity Patrick a! Hay! Zay vao miverina ny saiko fa azafady indrindra re Ravo a! Inona vaovao an-dry? Nandrasako ihany ianao hiantso ahy. Tsy niantso mihitsy dia izay ny antony niantsoako anao. Tena sahirana akia fa azafady indrindra a! Be asa be aho dia ohatran'ny tsy nanana fotoana niantsoana anao mihitsy. Andao ary hifanao fotoana isika dia amin'izay miresaka misimisy e! Tsy voatery androany fa rehefa manana fotoana malalaka ianao. Fa nga moa Ravo tsy manambady indray ka? Manambady aho ka! Ko raha tratra ny vadinao miaraka aminao eo aho dia ahoana? Aa! Tsy te hiady aman'olona ka! Tsy misy idiran'ny vadiko sy ny vadinao any ny momba an'izany Rapa a! Te resaka aminao momba an'i Sitraka zanatsika aho. Fa tena sérieux ve izany resaka izany ry Ravo a? Tsy handainga aminao aho Rapa fa afaka manao test de paternité ianao rehefa tsy mahatoky. Tsy za irery akory no natao hizaka an'i Sitraka fa ianao koa manana andraikitra aminy. An! Fa maninona i Sitraka e? Lety e! Tapitra sahady ny crédit-ako. Pfiou! Aleo aloha ampidirina indray ity dia mbola ao Patrick. Eh! Serapa e! Parlez après le bip sonore. Chut! Namono telefonina sahady nefa vao teo. Fa marary inona amin'izany e? Tsy haiko intsony. Nareo koa ity toa lasa marary lava vao tsy tato an-trano aho. Fa marary inona ho aho fa no milongilongy eo? Voan'ny gripa aho retsy dia tsy nandeha nanasa lamba mihitsy aho aloha. Tsy efa ho telo andro izay. Za tsy mahatelin-kanina koa aho fa dia io dite mama io izao no avy nandrahako ny ankizy fa mangidy hatramin'ny vavako. Mandany nareo ry mama maka fanafody eny amin'ny dispensaire. Dite an'arizato ve hahasitrana anareo e? Eo fa hametrahako vola nareo handehananareo eny rehefa avy eo. Misaotra anaka. Dia nanahoana ihany retsy ilay biby tao aminareo ilay notantarain-dry Andry mandeha ry? Nga tsy loza ry mama? Tsy misy biby olona na kely be tratra izany tao fa hay ny zanak'ilay madama no gadrainy tao amin'ny efitrano mihidy tao. Loza retsy! Latsa-dranomaso mihitsy aho isaky ny mieritreritra an'izany. Fa gadrainy ahoana retsy a? Gadrainy satria hidiany avy aty ivelany ny varavarana e! Tsy apetrapetrany mihitsy ny lakile fa tandremany tsara. Tsy avelany hifanerasera aman'olona izany? Izany mihitsy e! Mampalahelo kosa izany retsy ka! F'inona indray? Sady mandeha amin'ny fauteuil roulant fa sembana ny fahitako azy rapidapida teo aloha e! Mba lalina kosa any raha fanahin'izay olona a! Hita hoa! Niady izy mivady alina dia lasa niritona nivoaka ny trano ilay ramose dia lasa izy nanaraka azy tany. Notadiaviko ilay lakile dia napetako tamin'ny siligaoma efa nomaniko omaly tontolo hakana lasitra. Soa fa vitako tsara izany rehetra izany dia niverina indray izy mivady ary toa nifankahazo resaka ihany aza ko. Mba zara tsy tratra ny azy ndry ko. Tsy tratra aho fa tonga dia tany an'efitranoko. Jereo ny mama fa ohatran'izao ilay lakile. Lakile spécial hono io hozy ilay mpamboatra lakile. Hum! Fa anan'izay olona re tsy tia patron an-dry. Zanaka vavy izao ve ry mama dia gadrainao fa mahamenatra an-dry zareo angamba? Fa manahoana aloha nareo aty e? Eh! Mampahonena re tsy nahazo an-dRafredy ah! Fa ahoana ihany e? Nareo koa ohatry ny nidi-kizo niditra tamin'iny ko. Hay, sahy indray ndry. Soa ihany aloha fa tsy nisy zaza fa raha tsy izany angamba dia voafatotra tanteraka teo nareo. Izy tsy hamelona anareo akory fa mitondra problème ato fotsiny. O retsy a! Tsy nanao n'inon'inona akory ange Rafredy fa endrikendrika ny nahazo azy e! Mbola miandry an'izany enquête au fond izany hono vao ho hita eo na ho afaka izy na tsia. Raha ho afaka aza moa izy tsy vao maika ve fa sahiranina ny anareo e! Hitombo indray ny vava homana. Ze asa tselika tsy misy karama firy io mba hisekosekoany amintsika eto. Fa zao ary etsy a! Tsy afeniko an-dry fa mbola nikirina anaty bary an-dRafredy ihany nge aho e! Fa tazako teny hoa akia Rapara indry a! Hum! Namangy voafonja ve sa migadra? Tsy haiko aloha a! Tsy pahana ny masoko fa tena Rapa mihitsy iny hitako iny. Tsy niova fa dia iny izy iny ihany. Koa ny tsy natonina narabaina fa. Nisalasala retsy a! Hay ve hoa efa tonga avy any an-dafy Rapa e! Fa mbola tia an-dRapa foana ve Mamy ty e? Eh ary izany izy hoe niala ilany vao naheno hoe bevohoka nareo ko! Rafredy aloha izao ny dadako fa izany Rapa izany tsy mbola hitako sady tsy fantatro akory no tsy tiako ho fantatra. Ny faniriako dia ny mba hihaonanareo mianaka indray andro any e! Mba izay ny faniriako an-dry. Ahita izay rain-dry. Hum, aleo amin'izay handeha ry mama. Hay. Maika hihaona amin'izao zanak'i patron izao ary nampanantena azy aho fa tsy maintsy hifankahita izay anio. Ah. Ity misy vola andehananareo any amin'ny dispensaire e. Misaotra retsy a. Dia mba lalovy matetika ihany izay fa tena sahirana ange e. Sitraka ô! Sitraka ô! Sendra, hitanao ihany ve ilay lakile? Asa izao ity raha mahavoa an'ity varavarana ity? Andramo fa tsy maintsy mivoha io varavarana io Sendra a! Efa te hifanatri-tava aminao aho. Mivoha ihany! Sitraka! Oee! Andray izany hafaliako! Misaotra Sendra a! Andray e! Etsy aloha fihiniko ianao. Misaotra indrindra a! Nahoana no nanaiky ny laingan-dreninao hatrizay hoe tsy misy afa-tsy izy Franck irery mipetraka ato? Dia inona izany no fihevitr'i Sendra hatrizay? Azafady akia Sitraka fa neveriko hoe miompy biby olona ny mamandrisy ramose Franck a! Zany e! Vao tonga tato mihitsy aho no efa tsikaritro fa tsy araka ny tokony ho izy ny fatran'ny sakafo asaina andrahoako ho anay telo mianaka fa mihoatra. Marani-tsaina koa ianao izany. Ka manisa sakafo amin'ny vilia hafa foana ange madama e! Dia manontany tena aho. Neveriko fa mitondra sakafo any am-piasana anie izy amin'ny maraina. Fa amin'ny alina no neveriko hoe misy mpiambina ny tanàna dia ho azy io anjara mitokana io. Tsy nampoiziko hoe nisy anao tato. Sendra, fantatrao izao ny marina. Raha tsy nisy anao izany dia mbola nitohy hatrany ny gadrako hatrizao. Tsy nahita na dia izao lalantsara izao aza. Tsy nanana namana hiresahana aho. Za rery ny ato. Za rery foana. Sady miambina ny trano no ambena ny trano. Sendra, azoko iangaviana ve ianao? Raha azoko atao ve moa? Mba te hivoaka eny an-tokotany aho. Te hifoka rivotra madio an-jaridaina dia te hitanin'andro koa. Fa efa hafiriana ianao izao no tsy nivoaka tato? Eh, telo taona sy dimy volana ary telo andro izay. An? Eno an! Ka raha tsy inona ko? Ie, tsy mampino tokoa e! Nogadrain'i maman tato foana nandritra izay fotoana izay satria izay no tian'i Franck. Tsy tiany hisy hahafantatra hono ny manodidina sy ny havany ary ny namany fa misy aho. Ah, mijaly ary sendra. Ianao ve izany tsy afaka mitsangana? Io e, jereo ny tongotro. Izao ve ho afaka mindra? Fa voan'ny poliomyélite ve ianao e? Aa ka! Vao teraka aho dia efa nalemy tsy afaka mandeha. Satria efa imbetsaka hono nokitihan'i maman noesorina tany an-kibony. Fa tsy nety hono aho. Dia naterany ihany. Saingy tsy afaka mandeha re ny tongotro a! Loza izany raha fanahin'olona ka! 19 taona aho izao. Nianatra ihany aho taloha. Efa afaka BEPC aho tamin'izaho 15 taona. Sahirana be maman satria tsy niasa dia tsy nianatra intsony aho. Dia nihaona tamin'i Franck maman. Nanomboka teo ihany koa ny niandohan'ny gadrako. Misy fotoana maman tsy mody fa miaraka amin'i Franck dia za irery hono tao an-trano. Misy aza mandeha manao vacances izy dia apetrapetrany amin'ny mpiara-monina fotsiny aho. Izany ve? Hum. Andao aho mba eto mivoaka eny an-tokotany sendra. Any aho manohy ny tantarako. Hum. Aleo eo an-davarangana ihany fa tsy vitako ny hitondra anao any ivelany any. Tsy mbola nahazo alalana ihany koa aho ny hiresaka aminao, ny hikarakara anao, ary ianao aza izany afenina mba tsy hisy hahitako. Ay! Ndry koa o! Fihaonana angalarina izany aloha ny antsika ry Sitraka a! Andao moa re mba adoseho an-davarangana e! Vetivety fotsiny nge e! Ndao ary fa vetivety fotsiny an! Ela izany tsy nahitako masoandro izany. Ela ihany koa izany tsy nahitako olona afa-tsy maman izany ka. Betsaka be ny zavatra tiako hanontaniana an'i Sitraka. Oay e! Niova be tato an-trano tato izany. Maloka be koa eto an-davarangana izany. Fa nankaiza ny masoandro ry Sendra a? Aleo izy hisitrika any anaty rahona any e! Tsy eo izy fa sao tapohany koa ianao ka harary eo. Rakofy tsara fotsiny aloha ny lambanao Sitraka a! Tsy mbola avelako mitanina andro koa aloha fa vao tonga eto ny taratr'andro dia alako eto ianao. Afaka ny gadrako. Aza mitomany Any indray izany hatsaran'ny tontolo. Manitra ny rivotra na tsy mipoaka aza ny andro. Ok izay ho ahy e. Tsy haiko ny hanambara ny hafaliako. Misaotra betsaka sendra a. Patrick! Eh, Patrick a! Hay ve ianao ihany e? Gaga hoe iza ary izany miantsoantso ny anarako izany? Nivoaka nividy crédit etsy Soanamao mihitsy aho io. Hay natoraky ny kisendrasendra ka nahita anao. Hay! Fa maninona kay ianao tsy mandray telefaonina mihitsy e? Sahirana aho ry Ravo a! Polisy ny asako raha tianao ho fantatra. Na izany aza, ankoatra ny maha polisy anao dia dadan'i Sitraka zanako koa ianao. Efa nolazainao tamiko foana izany e! Aiza io Sitraka lazainao fa zanako io nefa amin'izao an? 18 taona izao Sitraka. Handray 19 amin'ny volana oktobra ho avy izao. 18 taona tsy nahitan'i Zerainy naha olona azy. Sady aleo tonga dia tsoriko aminao ry Patrick fa kilemain sitraka. An? Malemy ny tongony roa. Inona tsara hoe e? Kilemaina? Ie. Malemy hatramin'izy vao teraka sitraka. Mijanona ao an-trano izy fa tsy afaka makaiza. Andray. Mampalahelo be izany Ravo a. Dia ahoana no nataonao hatrizay? Notezaiko toy ny ankizy rehetra salama ihany izy. Nomeko an'izay fitiavana sy zavatra nilainy. Hay. Manana BEPC izy. Dia tsy arako intsony fa voatery tsy maintsy najanona tamin'ny fianarany. Andray kosa e! Fa nahoana? Ka tsy arako intsony ko! Ny vadiko rahateo tsy mankasitraka ny nitaizanay azy, ka zarako aza ianao hitako eo. Rehefa tsy haka azy ianao an, dia ampidirina kilasimandry eny am-pitaiza kilemain sitraka. Bravo a! Fon-dreny ve ny anao sa inona loatra e? Nahoana no ahilikilika ohatran'izany izy kanefa mba nateraka ihany? Mety misy zavatra nataonao matoa izy kilemaina toy izany an! Ary ianao? Taiza ianao tamin'ny fotoana rehetra? Ataoko ity mbola nohamafisiko tao anaty taratasy nasisiko teo am-baravaranao ny fanambarako taminao hoe bevohoka aho. Tadidiko re ireny fotoana ireny e! Fa naleonao nitsoaka andraikitra sy namorona hoe hiasa any amin'ny faritany? Aa, ampy izay ny fotoana nisoloiko vaika anao ry Patrick a! Sady reny aho ny ray nandritra an'izay fotoana izay ka ok izay. Andray kosa. Efa vitako ny adidiko naha olona ny zanako fa ny anao mba inona? Inona ny vitanao? Misalasala be aho fa tsy afeniko anao a! Raha zaza tsy nisy kilema indray sitraka mety tsy dia naninona loatra. Ha! Ny kilema sitraka indray izany izao no ialana andraikitra? Aa ka! Ampiova azy tsy ho zanakao angaha izany? Kanefa ny endrika aza iray lasitra amin'ny anao. Dia hitsoaka ho aiza indray ianao an? Ka mbola vao hianatra hitaiza azy aho izany. Dia ahoana anefa no ahaizako an'izany hozy ianao ka? Mi-demerde ianao e! Mba te hiaina ny fiainako amin'izay koa aho. Miaina tsisy mpanelingelina. Miaina an-kalalahana toy ny nataonao fahiny fony izy vao nitsaika. Ianao kosa e! Anjaranao indray izao no mitaiza. Zaranao aza tsy manolo-posy sy mikarakara biberon intsony. Izao e! Omeo fotoana lavalava aloha Ravo hieritreretako tsara a! Sarotra be loatra izany zavatra ankininao amiko izany, sady tampoka be amiko koa e! Eny e! Fantatrao izay momba an'i Sitraka. Tsy hiantso anao intsony aho fa miandry an'izay fahatsapan-tenanao. Rehefa hialangalana indray ianao an, dia ho tadiaviko na hatrany am-paran'ny tany aza. Eny e! Ampahatsiahiviko anao fa anjaranao indray izao ry Patrick a! Hum, izay ara fa aleo hamonjy ny asako koa. Ravo a! Ravo! Andraso moa e! Ravo! Zay, Ravo. Lamba izany miaha mitady ao an-tokotany ao izany a! Ie! Efa lamba tsy maina omaly ny sasany amin'ireo. Hanatitra vola ho anareo ary mama a! Hay! Misaotra retsy an'ity vola ity fa avotra indray izany izahay ko! Ah! Tsy maintsy nanolo lamban'olona ange aho omaly e! Nisy naka ilay akanjon'olona nisasako. Fa ahoana koa izany e? Nga tsy mba manara-maso ny lamba sasanareo nareo e? Oay! Hatrizay tsisy lamba very izany k nahoana amin'izao vao misy an'izany? Ndry marina tsy mahita ny fikafikan'ireo be fialonana ireo. Miseho manam-bola moa ny ahy hatramin'izay niasandry izay e! Dia ny lamban'olona sasako no analan-dry zalahy vokona. Hatramin'ny toerako ao amin'ny bassin aza ange akia misy maka foana e! Efa manao tsidim-pahatry ny bassin hono aho f'efa tafa. Humm! Inona koa no rarahin'ny maman'izay tatasika ataon'ireo any e? Humm! Tsy amin-dry marina manko. Humm! Voa mafy izany nareo fa tsy maintsy nanefa ny vidin-damban'olona ko! Dia mba mitandrema amin'ny manaraka raha vao lamba betsaka ny sasanareo e! Eny e! Misaotra retsy a! Ny vola koa nge ki mandeha ohatry ny ranon-tsavony. Hatramin'izao ny momba an-dRafredy tsy misy tokotaniny. Efa niteny taminy aho izao fa tsy afaka manati-bary any aminy intsony satria sahirana. Efa miteny aminareo aho fa avelao hoa izy ho any. Hitako. Angaha tsy mba manana ny havany koa izy iny e? Hum. Izy any hanateraka hanina fotsiny fa nareo ato mitsipozipozy, zara raha mihinana sady sahiran-dava. Efa mba manao izay azoko atao ihany e, fa tsy, hum, tsy mety afa-pahasahiranana retsy a! Dia ahoana re izany e? Vao mainka hampitombo ny fahasahirananareo koa ny zavatra saika hataoko. Fa saika hanao inona koa ndry? Mikasa ny hitondra an'i Sitraka zanaky ny patron-ko aty amintsika aho e! An? Tiako raha mba maka rivotra aty izy mandritra ny fotoana elaela. F'inona amin'izany lazaiko izany no mampime anareo e? Ka ity fikasan-dry mihitsy no mampime ako. Sao dia ho diso fanantenana aty re tsy ny zanak'olona ry Sendra a! Aty akory tsy misy ranomasina ilomanosana na hoe misy toerana mahavariana sy mahafinaritra ka hoe haka vakansy aty. Hum, raha ny momba an'izany indray tsisy olana loatra ka. Misy hevitra maty paika izay manko no kasainay sitraka atao. Dia tsy mampaninona ahy fa aleo izay ny atao. Tsy mahita afa-tsy aty amintsika aho manko. Hum, aza manao hevitra taingina indray ry Sendra na izany aza. Zanak'olona mpanankarem-be izany ve ho asain-dry hipetraka amin'izao trano bongontsika izao? Tsy mampaninona azy hoa izany. Rehefa mahita olona maro iresahana izy, afaka mandehandeha, mahita masoandro, mihinana izay hohaninareo ato, dia ampy azy izay e! Ka fa rahoviana izy izany hoe kasain-dry ho avy aty aminay izany? Aleo aloha taomiko tsikelikely ny entany dia lazako nareo ny amin'izay fotoana hifindrany. Hum, dia hono ary sendra. Manaiky an'izany hevi-dravina izany ve ny ray aman-drenin'izany zaza izany? Ireto ny sakafon-dry ry Sitraka a! Maman ô, tsy tiako io laoka io. Mba andramo aloha fa aza tonga dia ny tsy tia no tonga mialoha ry Sitraka a! Nokarakaraiko manokana mihitsy ho an-dry nge io e! Ka efa miteny aho fa tsy tia an'io lasopy io aho za! Vary sy laoka ihany izao no tiako hohanina. Ary za aza ilana vaniny ohatran'izany ry Sitraka a! Rehefa tsy te hihinana an'io ndry dia mijanona. Tsy mba asian-dry lanja mihitsy ny fahasahiranako nikarakara an'ireo an-dry. Anana ny laokanay ao matoa ndry nanaovako an'io. Tsy izany maman fa mbola io tsy nohaniko io ny sakafoko atoandro. Mbola io mifono eo io e. Ka tsy izany no notenenina hatrizay fa. Dia inona izany no an-dry tato raha izany? Humm. Variana nijery fandaharana teto aho dia adinoko ny nihinam-bary atoandro. Dia io vary io ve no tadiavin-dry hohanina izao? Tsy aleon-dry ve ity lasopy tsara be vao nataoko ity fa mbola hafanaina indray ange izany io vary io e! Tsy te hihinana an'io aho ka! Fa inona indray ary ity mila vaniny ity? Maman a! Fa maninona ary raha entin'i maman any amin'ilay restaurant ohatran'ilay tamin'ny anniversaire-ko iny indray? Fa anniversaire-ndry angaha androany? Ny appel anay sy Franck mihitsy ve no tena tian-dry atao e? Efa miezaka tsy manelingelina anareo ange ary maman e! Amin'ny andro aloko iza no ahitantsika sy maman eo? Franck fa iza indray moa? Sa efa leo miaina dia mampiady olona indray? Te hivoaka ato aho ry maman a! Tsy mety amiko intsony ny fanagadrana ato. Mba te hiaina toy ny olombelona rehetra koa aho. Aza mila vaniny re ry Sitraka a! Satria ve malemy dia tsy mba omena safidy hiaina malalaka? Fa inona ary ity mahazo an-dry ity e? Any io lasopy io dia ampy izay. Tsy eo ndry no milelalela eo. Efa hoe tsy mila an'io aho a! Sitraka! Zay indray ilay toetra ratsin-dry a! Mahafinaritra an-dry ny mijery an'izao lasopy mifangaro amin'ny vakina vilia miparitaka eran'ny trano izao. Raha tsy nanao an'ity bôty ity aho izany dia mino mihitsy fa may teo. Hum! Fa io baolina vaky io no tianao kokoa noho za a! Tsy mila an'izay lasopinao aho ry maman a! Zany foana no mody anabatambazana ahy eo isan'andro. Mbola mahavoky ahy kokoa ny fahafahako ato. Fa inona mihitsy no tadiavin-dry ity e? Fahafahana! Leo ny migadra ato aho! Leo aho e! Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo e! Andriamanitra ô! Inona no ataoko? Tsy mandeha maraina angaha ramose Franck madama? Ie, mbola matory be izy fa tsy mandeha maraina toy ny fanaony angamba. Ireo efa natokako ireo ny kafe sy ny pain au chocolat sakafo marainany. Avelao eo fa hoentiko any an'efitranonay avy eo e. Ah! Tsy mety ritra koa ity saosisy ity fa be rano loatra. Dia ilay fitondram-barin'i madama any am-piasana iny koa mbola tsy navoakan'i madama ao. Hay! Navelako ao anaty vilany ao fotsiny ny varin'i madama aloha fa miandry an'izay. Avelao re tsoa fa mbola be asa be aho izao any am-piasana dia tsy misy fotoana hihinanana. Mofo angamba no entiko fa avelao ao ny vary. Dia atao ahoana izany io vary io? Humm, aleo tsy mahandro indrindra atoandro fa io no hafanaina. Mety? Ah, mety izany ka. Oay, efa nateran'ny mpanasa lamba eo anaty sobika io ny lamba. Nasainy namariniko fa tsy haiko ka, misy lamba tsy haiko ao. Avelao eo ihany fa ataoko retsy avy eo ah. Fa maninona koa aza ity sosisy ity no be rano be ohatr'izao? Madama ihany izany no mitondra ny laokantsika rahariva an? Ie. Mbola te hatory aho izany an! Fa madama angaha tsy natory tsara alina? Ohatran'ny bongo maso be an! Simba le beauté! Nisy zavatra nahatezitra azy izay re tsy dia ohatran'ny nivadibadika fotsiny aho. Indrindra moa efa zanaka hatrany ka tsy misy secret intsony ny ady lavanay sy ramose ato. Misaotra amin'ny fitokisana madama. Misaotra amin'ny fitokisana madama. Nahatsiravina aky ny toetran'io vadiko io ry sendra a! Raha afaka niala taminy aho, efa ela no tsy hitany. Aiza ve aky ka, efa atao daholo ny sitrapon'ny rehetra. Izay angatahany amiko ataoko daholo fa rehefa mba za no mangataka zavatra aminy, tsy raharahiany mihitsy. Sao kosa ary dia tsy vitany izay angatahan'i madama aminy matoa laviny ohatr'izany e! Inona koa fa matimatim-boninahitra loatra. Hum, manahirana retsy ny lehilahy a! Ndry io moa efa manana sipa? Efa nanana aho fa nisaraka satria tsy nifanaraka e! Sady maha be problème fotsiny ny manao sipa e! Hita avy izany ko! Ny ahy zao a, nifanena tamiko ny sipako taloha. Toa te hiverina hiaraka aminy indray ki aho. Kanefa ange ki raha ny zavatra nataon'izany olona izany ahy, hum! Dia nefa mbola te hiverina aminy madama ve? Tsy fantatro hoe tamin'ny fomba ahoana no nanadinoako ny zava-bitany tamiko. Nga moa tsy izany foana ny fomban'ireny lehilahy ireny e! Vao azony izay notedaviny dia iny izy no lasa. Fa raha mahatsindry an-dramose Franck kosa aloha izy inona ny olan'i madama? Dia aza adinoina amin'izay fa raiso hanampy an'i madama foana a! Mbola tsy fantatra aloha izay fandehany fa ho hita eo e! Vao mitapitapy ry madama dia ataovy amin'ny fanaovana azy a! Ah! Lozako miresaka amin'ireto fotsiny fa aleo aho hiomana. Humm, izany rehetra izany akia mampiady ny saiko ah. Dia mba jereo io sosisy io sao mahay ry sendra ah. Sendra, tsy te hijanona ato intsony aho ka. Tsapako mihitsy aho hoe tsy rarahan'i maman. Tsy ho tianao ny any aminay ry Sitraka a! Inona moa ny fiainana any ambany tanàna mihoatra amin'izao fiainanao izao e? Eto ianao mihinana an'izay tianao, mitafy an'izay safidinao. Afaka manao izay sitraponao rehetra. Any aminay angaha misy anaovanao an'izany? Humm, tsy mampaninona ahy izany ka! Rehefa tafavoaka ato fotsiny aho dia ampy ahy izay. Sady moa tsy efa nentin'i Sendra any aminareo ny entako sasany e? Eny e! Fa ohatran'ny tsy te hidi-kizo amin'izany aho ry Sitraka ka! Andray! Migadra ange aho raha sanatria sanatria ka tratra e! Malaza be manko izao ny fanaovana kidnapping ka sao dia lazaina fa fanaovana an'izany no fanavotako anao? Lazaiko anao nefa ry Sendra fa raha manampy ahy ianao dia hahazo valisoa aza fa tsy misy migadra izany. Hitako amin'ny télé ange fa misy olona tsara sitrapo miahy ny olona manan-kilema toa azy izao e! Vao afaka eto aho an, dia andeha hitaraina any amin'ireny olona ireny ny zavatra ataon'i maman ahy. Aiza anefa ny ahitandry ny toerana misy an'izany e? Hitako nandeha tamin'ny télé dia efa noraisiko an-tsoratra ny adiresy misy azy. Hum! Mahatahotra an'i dadakely-ndry aho aloha fa tsy afeniko an! Fa maninona? Na tsy tia an-dry aza izy no ndry kilemaina dia toa mba mitondra zavatra ho an-dry ihany, pizza, frity, gateau, sy ny sisa Io ve ki tsy ampiriatin'ny maman-dry raha vao tsy hita izay nalehan-dry? Hum! Inona koa ny sainy eo? Noho izany ange no nanagadrany ahy ry sendra e! Taloha manko mba nisy fotoana ihany navelan'i maman nijanona irery tato an-trano. Mba afaka nanao izay tiany. Fa rehefa tsy nandeha ny aferan'i Franck dia voatery namidy ny tranony dia niaraka nipetraka tamin'i maman izy. Hay ve tranonareo sy maman-dry ity fa tsy azy e? Aa, azy ka. Trano nasainy nipetrahanay sy maman ity. Vao nifindra nipetraka tato izy dia tsy navelany nivoaka an'ity efitra ity intsony aho. Kanefa rehefa tsy ato intsony sitraka dia ho aiza indray aho izany? Tsy moramora ny mitady asa sady izay koa olona sahirana. Dadanay any Antanimora, mamanay marary lava sady tsy manao afa-tsy sasalama. Efa noraisiko ho toy ny zandriko ihany sendra ka tsy anafenako fa manana vola afahantsika mivelona aho. Vola avy aiza? Dia ahafahantsika mivelona mandra-pahoviana? Nisy naman'i Franck mpandeha tato aminay izay e! Saika hanatitra vola izy indray andro. Tsy mbola tato an-trano izy sy Maman tamin'izay. Saika hanolana tato ilay namany no tonga ry zareo ary nandroaka ilay namany avy hatrany. Vao tafavoaka ny vavahady anefa ilay namany dia voadonan'ny moto ary mbola ny tomobilina ihany no nitondra azy tany amin'ny hopitaly. Saingy teny an-dalana hono dia tsy tana ny ainy e! Dia adinony tato ity poketrany feno vola ity. Hum! Reto akia no velomantsika ry Sendra a! Dia aoka ary tsy hisy hahafantatra ny fisian'ireny vola be ireny ny ao aminay an! Dia hanao inona aho izany mandritra izany? Mba manana asa tsara aho manko izao. Ndry afaka mivoaka ihany rehefa tsika irery ny ato. Rehefa handeha hanao vacances moa mamanareo vao maika mety tsara. Izao e! Rehefa vonona ny hitondra any aminareo fotsiny Sendra dia hampiasa e! Efa manana tetika sy paika aho raha vonona hihaino ahy Sendra. Sitraka a! Fa maninona no tsy nohanina daholo ireto sakafo ireto? Maninona no tsy nofafana ihany koa io vakina baolina io fa navela niparitaka teo efa hatramin'ny alina? Fa maninona no tsy valian-dry e? A! Andriamanitra ô! Jereo raha tsy nasisy tato ny vary! Hay moa efa afak'omaly ity! Valio aho aho fa tsy eo ndry no mivandravandra fotsiny eo! Tsy hihinana aho fa aleo fahatonona ato e! Manao grève de faim tokoa ve ndry ity sa ahoana e? A! Fa inona loatra no nataoko an-dry ry Sitraka dia izao nataon-dry ahy? Ah! Aleo mihitsy fafako ireto vakina baolina ireto sao izaho indray ny haratra eo. Ilay lasopy aza efa maina. Dia tsy niala tao am-pandriana tao izany ndry raha azoko tsara a! Raha io radio sy télé io no mampianatra an-dry hanao an'izany grève de faim izany a, dia alaiko tato ireo a! Mahafinaritra an-dry izany ny mamono tena? Ka tsy efa izany ve ny fanirian'i maman e? Enta-mavesatra ho anao ny fisiako. Tsy fantatro izay antony tsy namonoana tanteraka mbola tany an-kibo fa. Aza miteniteny foana ndry ry Sitraka a! Natahotra ny ainao ho lasa nanaraka ahy koa angamba ianao io e! Dia izao aho vao vonoina tsikelikely indray fa manelingelina ny hasambaranao. Ampangino kely ny vavan-dry ry Sitraka a! Tonga dia tapero koa ny aiko rangahy fa efa leo ny gadraina lava ato aho. Any am-pasana aho mba miova hevitra ahay aloha. Manginy ndry hoa! Lazao fa tsy fitiavana ndry izao ataoko izao. Mandroaka an'ireto vakina baolina nataon-dry ireto. Tsy nangataka notiavina aho Ravo a! Sitraka a! Aleo tononiko amin'ny anaranao mihitsy ianao satria tsy mendrika anao ny antsoiko hoe mama. Mbola ho tsaraina amin'izao ataonao ahy izao ianao indray andro any ary hanenina. Aza miteny an'izay zavatra tsy takatry ny sain-dry ndry e! Ny vatako no malemy tsy afa-manohitra ny ataonao ahy. Fa ny saiko salama tsara ary tsy manaiky an'izao fanidiana ato an'efitra izao. Telo taona ve dia izao foana? Mba ataovy eo amin'ny toerako anie ny toeranao e! Aa! Alefako any amin'ny rain-dry amin'izay ndry raha izany fa vizana amin'ny fitaizana an-dry ato aho. Be vava nefa be koretaka. Hay moa ka manana dada ihany za ty! Ndry! Fa ahoana ndry no tsy hanana dada? Hay! Fa taiza io dadako io no tsy mba nampahafantarina ny momba ahy hatrizay? Efa mampiova ny fiainako ihany aloha izany fa na izao dia izao aza no aterinao any dia sitrako sy teliko. Ie, tsy misy anaovana fiainana mihitsy ndry. Zao Franck a, tsy fantatra na hody eo na tsia, sady tsy mandray telephone. Eny e, dia atero any amin'ny dadako ary aho izao dia izao e! Tsisy idirako izay fiainanareo sy Franck any. Chut! Aza mitapitapy eo ndry e! Io sakafon-dry io hohanina. Tsy mila an'io aho fa ento any io aho! Ny dadako izao no ilaiko. Antsoy izy haka izao dia izao. Maika hanao fiainana nareo sy Franck. Rehefa tsy tia koa rangahy dia mijanona! Ho jereko tsara izany ndry mafy be tsy mety mihinan-kanina izany mihitsy. Tsy asiako entina voam-bary iray ara manomboka izao. Rehefa maty koa alevina e! Henoko daholo ny fifamalianareo sy mamanareo teo ry Sitraka a! Nalahelo mafy an-dry aho dia nakaty. Mafy loatra ny mahazo ahy ry Sendra. Mba nateraka ihany ve aty e? Harary io fa aza mitomany. Nahoana loatra no atao mama ohatr'ireny? Marina fa omeny ahy ny sakafo sy ny fitafiana, tele sy boky. Fa ny fitiavan'i maman ahy ve mba misy sa dia efa heverin'ny tontolon'ny olona intsony aty e? Oka ho azy izay e! Marina tsy heveriny fa alika kely tsipazana taolana toy ny fihevitr'i Franck ihany koa. Mangina sitraka. Eo fa efa eto ary tsy hamela an-dry irery sy neny. Sady mangoraka an-dry no tonga saina ihany koa hoe raha za zao no teo amin'ny toeran-dry efa nahavita ny tsy fanao aho angamba. Fa ahoana no nahafahan'i Sendra nandeha aty? Lasa nifanenjika antonony mazatra indray maman-dry sy Franck. Vao tonga ramose dia nifamaly ry zareo. Lasa nirintona nivoaka any ramose dia narahan'i maman-dry. Mino aho fa alina be ireny vao tafaverina eo satria nanafatrafatro madama hoe ambenina tsara ny trano sady nitondra lakile izy. Hay ve? Dia ahoana? Tsy poince indray izany ilay tetika antsika hoe hitsoaka? Vao mainka aza mety be ko. Izao ary ny fotoana tena mety indrindra. Fa angaha tsy hoe asaina alain'i dada ndry indray ndry e? Tsy misy tokony handehanana mitsoaka intsony nge raha izany e! Miandry ny rariny fotsiny dia tafa. Inona koa? Mbola tsy hitako izany lazainy fa dadako izany hatrizay nahatsiarovako saina ry sendra a! Androtsirotsiana ny saiko fotsiny izany e! Fa raha tena nisy an'izany efa ela aho tsy tato intsony. Tsika sy ndry ne zany mitovy ihany ry sitraka e! Fa ahoana akia? Nifanena tamin'ny mamanay koa hono izany dadako izany. Nga? Saingy tsy nahaliana ahy e! Satria vao mainka aza hampitombo ny problème-nay indray ny fisian'izany. Aleoko tsy manana dada ry sitraka toy izay manana fa hankarary ny fon'ny mamako fotsiny e! Ny ahy indray Hanala lavitra an'ity fonjako ity ny fisian'izany dadako izany. Hanao ahoana no fijeriny ahy tsy afaka mitsangana akory hamihana azy? Izy moa tsy hangoraka ahy fa rehefa leo dia hanilika indray toy izao ataon'i maman izao. Ary mety mbola ho mafy kokoa noho izao aza no hahazo ahy any aoriana any. Hum. Mialandry ato ihany ny ataovy masaka ao an-tsaina ry Sitraka a! Rehefa tafavoaka ato ndry mahita izay atao foana satria ny olona rehetra ny afaka hanoro hevitra ndry. Sendra vao lasa i maman rahampitso dia lasa koa tsika. Ny alina akia mitondra fisainana. Raha mbola eto aho dia vonona ny hanampy an-dry. Hitondra an-dry any amin'ny fahafahana na dia fantatro aza ny vokany fa hampidi-kizo ahy. Satria sahala amin'ny mihatra amin'ny aiko ny fijaliana mahazo an-dry. Ary tsy eken'ny saiko ihany koa. Misaotra akia a. Hano aloha ireto sakafo ireto fa sao dia tsy hahatsindritsindry. Tsy nisy nisakafo izy mivady manko. Ty maman zao dia mihevitra fa manao grève de faim a. Dia tsy hita izay nitondrany sendra ny sitraka. Izany ve? Tadiavo ny zanako ry Patrick a! Matiko iny sendra iny. Aa, ok aloha e! Hotodiko tsy misy hatak'andro fa mba maotoza tsy vanona. Fa hono hoa, nisy inona anefa? An? Tsy natory tato an-trano 16 francs alina. Rehefa tonga aho tamin'ny fito maraina, efa tsy tato intsony sendra. Dia ahoana? Niantsoantso eran'ny trano aho nitady azy tany an-tokotany fa Tsy namaly sendra e! Mbola nidy tamin'ny lakile ny tranon'i Sitraka. Kanefa rehefa havaiko dia tsy tao intsony izy. Aza mitomany aloha Ravo fa any amin'i Sendra ange izy izany e! Eo am-pelatanan'ny olona efa mahazatra azy izy ka tsy misy tokony hampanahy anao ny aminy e! Mety nentin'i Sendra nitsangantsangana kely fotsiny eny an-tsena eny angamba izy fa ho avy eo ihany e! Fa ahoana moa no nahafantaran'i Sendra an'i Sitraka ary e? An? Tsy azoko ny tianao holazaina. Ray trano ve tsy hifankafantatra aminao e? Le Sendra mihitsy no mampivadika ny atidohako eo Patrick a! Antsoiko ny telefaonina fa tsy mandeha intsony. Ka mety lao-batiko. Ataovy re izay hitanao an'i Sitraka ry Patrick a! Efa nilaza taminy aho hoe asaiko alainao aty izy hipetraka any aminao. Ary sao dia izany ara no nampitsoaka azy? Mety tsy nahafaly azy angamba ny hiara-hipetraka amiko na dia rainy aza aho, satria mbola olona vaovao aminy. Izany ve? Ary ny vadin-dry angaha efa mahafantatra an'izany tantara rehetra izany ka? Efa avy niantso azy aho teo dia ho avy eo hono izy rehefa avy eo. Ay, Omeo ahy raha ny lohatrano sy ny fokontany misy ny tranon'io mpanampy io a! Dia omeo ahy koa ny sarin'i Sitraka. Misy sarin'i Sendra koa aza atoko. Tsara be! Omeo ahy koa izay sarin'i Sendra izay ary. Hum. Aleo akiniko tanteraka aminao ny momba an'izao fanjavonan'izy roa izao ry Patrick a! Hum. Zaza iraha-manana iny Sitraka iny ka mba ataovy re izay hitanao azy e! Nolazainao teo fa nentiny hatramin'ny chaise roulante? Tsy afa-mandeha ange Sitraka e! Nentiny iny mba hahafahany mandehandeha. Hay e! Ilozako kely aloha fa handeha hikaroka an'izay nasiako ny contrat fanaovanay sendra aho aloha. Ny loza koa dia mbola tsy ampy taona sendra ka tsy misy kara-panondro. Huh! Ahay koa dia mampiasa zaza tsy ampy taona a! Ary izy izany efa mahavita manao kidnapping sahady ko. Karapilo loatra ry sendra izany a! Mandehana ary alaivo izany sary izany fa hiezaka hitady an'i Sitraka aho e! Fiadanana ve misy ohatr'izao fa inona ary no tsy nahatamana an'i Sitraka tato an-tranonareo tato e? Mama a! Aleo izay sitraka amin'ny ray fandriana fa mandreraka be ireto ankizy mamany am-pandriana ireto ka! Ka i Sitraka ihany ange no nisafidy ny hiaraka hatory tamin'ireo zaza ireo e! Eh! Aty aminay re tsy ry Sitraka tsy misy fandriana izany fa ladina tany a! Zara aza mba misy kidoro éponge ko! Tokony mba nitondra lamba firakotra ihany koa ange nareo fa zao nareo lasa mihafihafy be! Tsy mampaninona ahy aloha izany ry maman'i Sendra a! Izany e! Tsy nangatsiaka raha tsy lena be tao alina. Fa ny sakafo aloha no tsy dia azokoazoko ry zareo a! Izany e! Izay ilay efa nolazaiko an-dry tany aminareo. Sakafo tsy zarizary ho any aty aminay. Taiza kosa moa no nihinanan-dry an'ireny anana sy patsy ireny e? Ndry rahateo tsy tia anana. Rahampitso akia ry sendra mba asiana hena ny laoka a! Omeko vola amidy hena izay miantsena. Hono hoa! Tsy rahampitso angaha moa nareo le hoe handeha hanao fitarainana momba ny nahazo an-dry eny amin'ny fitsarana? Ie. Iny efa natoron'ilay olona tao amin'ny fikambanana iny fa mendrika hotoriana hono ny olona nanagadra ahy. Misaotra anao aloha ry maman'i Sendra nampindrana telefaonina ahy. Aa tsisy isaorana e. Dia tsy mampaninona an-dry ve izany raha migadra i Franck sy Ravo? Maman no mampalahelo ahy fa raha izay Franck tsy rarahako na higadra mandra-pahafatiny aza. Izy ihany manko no atidoha nahatonga ahy hijaly toy ireny. Humm, avelao koa izy mba hizaka an'izany migadra izany koa e! Toy ny nanagadrany ahy ry sendra a! Nareo roa ireo moa izany izao mihevitra fa tsy hisy hahita mihitsy? Izany renin-dry izany ve dia hamela an-dry hanjavona fotsiny toy izao fa tsy hitaraina any amin'ny polisy? Tch! Zaran-dry zareo aza aho lasa mba hahafahan-dry zareo manao izay sitrapony. Izany an! Fa ny mampanahy ahy fotsiny dia sendra. Mety ho lazain-dry zareo hoe nentin'i Sendra nitsoaka manko aho izao, dia Sendra no tadiaviny. Ka tsy ho loza an! Nga moa ndry tsy afaka hiaro ahy ndray hoe ndry no nibaiko ahy? Sady raha ampangaina ho naka an-keriny anao aho tsy efa nanazava tamin'ny olona rehetra moa ianao hoe ianao no tompon-kevitra fa fitaovana fotsiny aho? Eh! Tsy te hieritreritra an'izany intsony aho ry Sendra a! Jereo raha tsy niova mihitsy aho satria vao izay no mba nahita masoandro. Velona aho e! Mino aho fa mbola hita ho avy mamiratra ihany na dia tsy afaka mandeha aza ny tongotro. Hitan-dry e! Misy mpanotra izay retsy ery ambany avaratra ary a! Dia ho entin'i Sendra any ndry rahampitso. Fa inona no tsy hain'izao rangahy ao izao e! Izany? Nofiko sahady hoe sitrana aho! Afaka mandeha irery any amin'ny toerana rehetra tiako aleha. Afaka e! Enga anie! Fa ny ahy indray no mampiasa ny lohako amin'izao dia ny hoe aiza indray aho izany te hahita azy. Tsoriko aminao ry Ravo fa amin'ny maha zanako an'i Sitraka ihany no tena isisihako mitady azy a! Eny fa na dia hoe zanaky ny ditrako aza izy dia tiako satria zanako. Efa mba nisy nangirana kosa ary ve ny fikarohana nataonao e? Zay dia tsy miantso mihitsy. Izany ny antony nitadiavako anao aty amin'ny toeram-piasana ohatr'izao. Eny e! Efa mba misy hirika kely ihany aloha e! Ay! Miandry ny mpiara-miasa amiko manao polisy sivily hanao tatitra fotsiny aho io. Dia na inona aza ve dia tsisy hahita an'iny chaise roulante iny mandehandeha eny ananona eny ry zareo ry Patrick a! Ianao koa o! Izay toerana misy an'i Sendra koa an, tsy haiko mihitsy na aiza na aiza. Aleo ry zalahy hanao tatitra dia ho hita eo e! Fa zao, rehefa nanao ankety ny vadin-dry aho an, tsy nitonona akory aho hoe dadan'i Sitraka, dia ohatran'ny nahatsapa fa tsy dia tia an'i Sitraka io Franck vadin-dry io. Izany ve? Hum! Ka sao dia izy ihany ara no namoaka an'i Sitraka tao an-tranonareo tao e? Mety nokaramainy fotsiny ange io sendra mpanampinareo io hanafina an'i Sitraka any an-tranony e! Dia izao ndry misavoritaka izao. Tsy haiko hoe inona no mety ho tanjony fa ny tsapako a! dia tsy tia an'i Sitraka ny vadin-dry ry Ravo a! Fa ndray kosa Patrick a! Fantatro fa tsy tian'i Franck Sitraka satria zana-drafy, sady tsy mba mitovy amin'izay zana-bahoaka hoy izy fa malemy. Saingy samy iniana aminao aho fa tsy mahavita zavatra ohatr'izany Franck. Hum. Tovovavy 19 taona ve dia hanjavona fotsiny eo e? Dia lasa aiza ary izy e? Nalain'i Sendra an-keriny izy hoa. Mody zaza tsy misy tsiny, miasa be, tsy hita mihitsy izay ho kianina amin'ny ataony. Kanefa nahoana no tena vitan'izao tamiko? Mba isan'ny olona nitokisako ihany koa. Tena sûr amin'izany ve ianao e? Iza koa moa no mahalala raha efa ampy taona ihany izy fa nandainga tamiko? Andao atao hoe marina ary ny hevitrao e! Nalain'i Sendra an-keriny Sitraka. An! Dia vola ohatrinona ary no takian'i Sendra ho takalony? Tsy haiko. Ny puce amin'ny telefaonina an'i Sendra aza nesoriny. Sa efa nisy nangataka vola taminareo ho takalony ka? Tsy mbola nisy aloha e! Jereo amin'izany ary. Izay androany sy rahampitso no tsy fantatra. Ampandreneso miaraka amin'ny vava raha misy mangataka takalon'aina aminao na ohatrinona na ohatrinona a! Eny. Zanako iny ka anaovako vy very ny aiko raha sanatria ka fakana an-keriny tokoa izao. Misaotra Patrick a! Fa na izany aza Ravo a! Tsy miala amin'io vadin-dry io aho. Mino aho fa misy ifandraisany amin'io vadin-dry io izao raharaha izao. Humm, izay ahitana an'i Sitraka re izao maika ry Patrick a! Efa te hahita an-janako aho. Sary neniko ny niadiady taminy. Io indray ianao le be konetaka a! Aiza re ianao ry Sitraka ô? Aiza ny zanako e? Aa, ok aloha izay ny ranomaso fa ry zalahy polisy namany ity miantso ity. Azafady madama raha manelingelina amin'ny asa fitadiavanao aho. Rapà! Patrick ianao e! An? Fantatro fa tsy maintsy hitady ahy ianao na ho ela na ho haingana. Fa to, to, i Bako ve? Ah! Bako ihany ve ity? Hay, tadidinao ihany Bako. Bako ilay nilaozanao tany an-dafy 16 taona lasa izay e. Misaotra anao tsy nanadino an'i Bako. Bako a! Andao aloha isika hiala eto fa. Dia ataoko aiza ity lambako ity e? Mpanasa lamban'olona ange aho sisa Rapà e! Sahirana ary tsy afaka mankaiza fa mamelona ny zanako. Inona aloha no itadiavanao ahy fa maika hanakoban-damba aho e? Fa zao e! Fantatr'i Bako ve ireto ankizivavy anaty sary ireto? Aiza? Ireto e! Ah! Sitraka ity! Dia ity kosa i Sendra? I Sendra zanakao io? An? Hum! Dia tsy hitanao amin'izao ve hoe zanakao io Sendra io e? Eo hoe hiverenako jerena fa ndry! Ohatran'ny misy itovizany izany izy roa ireto a! Fa hono hoa, hitanao tety aminareo tety angaha izy roa ireo? Ka ho avy hitady ny zanakao ianao sa haninona Rapà a? Tsy asiako olana raha mba handray andraikitra amin'ny famelomana azy amin'izay ianao, sitrany ahay mihena ny vavaomana. Aiza anefa izy izao? Lasa any amin'ny fitsarana miaraka amin'i Sitraka izy hitory an'izao maman'i Sitraka izao e. Ay. Aha. Loza ange Rapà fa nogadrain'ny mamany tao anaty efitrano mihidy nandritry ny telo taona Sitraka e. Zany ve? Io sary iray nasehonao tamiko teo io izy. Ka raha tsy niasa tao amin-dry zareo izany sendra, tsy afaka tao ilay zanak'olona. Fa aiza Sitraka no mipetraka amin'izao ka? Niantra azy hono ny mpikambana iray tao amin'ny fikambanana miaro ny zon'ny sembana e! Dia any izy roa aloha izao no mipetraka satria mikarakara an'izany fitoriana izany hono. Dia rehefa mandeha miotra Sitraka dia mba mandalo kely ety aminay izy roa. Ah, hay aty izy miotra? Ie! Mba nitoroana hevitra Sitraka hikarakara tena fa mampalahelo e! Fa ianao tsy niova mihitsy Rapà a! Fa ahoana? Ohatry ny mbola bogosy foana tamin'ireny. Ianao koa izany a! Omeo izay numéro azahoana anao aloha fa tsy maintsy holazaiko amin'i Sendra hoe tonga nitady azy izany ny rainiko. Eny e! Tsy maintsy hahita ny zanako aho fa tsy misy telefaonina mety azahoana azy angaha? Tsy manana izy fa toa ohatran'ny hoe simba angaha ny azy e! Ny telefaonako aza izao no ampiasain'i Sitraka any aloha. Raharaha koa izany. Dia ahoana aloha izany no mety ahitan'i Sendra anao e? Eo fa ho tadiaviko izay misy azy re ry Bako a! Misaotra anao aloha nanabe sy nikolokolo azy nandritra an'izay 16 taona izay e! Anjarako indray izao ny mba mitady azy. An! Dia mba omeo vola kely any aloha amidy kafe sy grefy hanohanana aina e! Mitolona double face be nge aho e! Ianao koa izany e! Sady maloto izany Rabodofotsin'olona a! Soa aza fa mba nisy anao nandalo dia mba Milona kely ao aloha za iziko. Bako a! Menatra anao aho an! Ity misy gâteau sy ronono mihitsy aloha omeko anao ka! Tsy mahavita an'izany double face izany raha ze grefy sy kafe tapany misy ronono. Misaotra. Tohano ny aina fa mbola hihaona isika e! Oay! Sao dia farany ity dia tsy misy intsony? Aa, ho avy matetika ahy e! Hay! Zay fa aleo aloha andeha hitady an'i Sendra a! Aa! Vitao tsara ny bodofotsin'olona an! Misaotra! Veloma Bako! Veloma e! Mba handeha hody hanampy an'i mamanay hanasa lamba ary Sitraka a! Dia aleo hanaraka an-dry Andra izany ko! Na dia hoe tsy hanasa lamba aza fa mba mitazana anareo mikosokosoka, milalao ranon-tsavony eo dia efa mba mahafinaritra ahy. Sitraka a! Efa mba aty amin'i Madame Sofara aloha ndry izao, efa manomboka zatra miaina miaraka amin'ny olona maro. Izao kosa ve e! Tsy tiako izao miaina irery izao na izany aza fa mampatsiahy ny tany amin'i Maman sy Franck. Tsy mahatsiaro sambatra mihitsy aho. Fa aleo ndry miaina amin'ny fofon'ampy sy ravimbomanga amim-patsa any aminay? Ie, na mifananiany amin'ny zandrinareo ihany aza dia efa mahafinaritra ahy. Ataoko izay hafiana raha izay foana ry sendra. Endry ve aloha le olona tonga niresaka tamin'i Madame Sofara teo e? Fa ahoana akia? Polisy! Efa tediavin'ny polisy tsika sy ndry. An? Dia hiverina any amin'i ry maman indray ve izany isika rehefa tratra? An, sendra ahorono ny entana dia andao hody any aminareo izao dia izao. Risque be izany sitraka a! Ary sao dia izany ary ny andehanan-dry? Aa, tsy izany ka! Madame Sofara efa nilaza fa afaka miaro antsika, indrindra afaka miaro ahy raha misy olana. Fa tsy manana asa intsony aho ange e! Tsy misy vola omeko ny mamako intsony izany. Ka tsika roa nefa mifanaraka e! Aloako ny karaman-dry amin'ity volana ity, fa tsy mahatsiaro ho afaka aho raha mbola misy an'izany polisy misavasava tonga hatraty izany. Raha matahotra ary sitraka dia hijanona ihany aho aloha e! Mino aho fa tsy maintsy horesahan'i Madame Sofara amintsika ihany ny momba an'izany. Raha handeha tsika dia tsy maintsy ampahafantarina azy izay alehantsika. Allô? Mama sendra ihany ity ry Sitraka a! Eto amin'ny taxi-phone aho miantso anareo. Salama nareo roa any? Salama tsara izay ry maman'i Sendra fa misaotra a! Mba afaka miresaka amin'i Sendra vetivety ve aho azafady? Mamanareo io ry Sendra a! Te hiresaka amin-dreo hono izy. Ssss! Inona koa ary ny blème-ny any? Allô? Allô? Za ihany retsy ry Sendra a! Hitan-dry? Niresaka tamin'i dadan-dry aho Dia ho tadiavina hono ze misy an-dry. Tena ny dadan-dry tokoa kay le hitako tary am prison le indray mandeha iny ko. Tsy maintsy mihaona hoa nareo mianaka. Hum! Efa dizidizina ange nareo zany ry mama e! Angaha miverina misotro indray ity nareo e! Faly aho fa tsy maintsy hifankahita ndry sy dadan-dry dia zay. Sady nomeny vola kely aho dia mba mamalifaly Tena retsy a! Eny e, eny e, ho hita eo izany ry mama a! Zay retsy a! Tongava aty rehefa mba misy fotoana hitantarako azy tsara fa tsy hihotra angaha nareo? Zay fa lava loatra ka tapahako amizay retsy a! Sitraka! Marina ny an-dry. Fa ahoana e? Mila mandeha mody kely tsika. Fa maninona? Tadidin-dry ilay resako tamin-dry momba ny dadako? Any hono izy. Hey! Tsy haiko fa ohatry ny liana indray aho hahafantatra azy. Taiza izy nandritra an'izay 16 taona lasa izay no namela rery an'i Mamy hitaiza ahy? Andao hoa! Raha tsy maintsy miera dia atao hoe andeha hiotra fa efa rendez-vous. Sady tsy dia misy atao koa ny ato e! Raha ny tena mety dia aleo ihany aho mijanona any aminareo ka! Mety akia izany a! Ndao ary homana e! Ndao ary e! Sitraka Patrick? Efa eo am-pelatanan'ny olona tsara sitrapo izy fa isaorana an'Andriamanitra e! Ndry, fa toa ohatran'ny malahelo ianao? Hum. Hum, mandona fo kosa aloha ny mahita ny fahavoazana e! Mampangoraka ny mahita azy. Ho ento any aminy ary Patrick a! Ravo a! Malahelo ny zanako aho. Sady manenina ihany koa tamin'ny tsy fandraisako andraikitra tamin'izany. Izao vao tsapako ny vesatry ny ditrako, ny fitsoahako andraikitra. Tsara rehefa mahatsapa tena fa tsy nandray andraikitra. Aha, aza malaky mitsara ahy ianao Ravo fa mbola hotsaraina koa ah. Zonao tokoa ny mahita ny zanakao very, zonao ny manaporofo fa tena zanakao very tokoa Sitraka, saingy aza manantena intsony ianao fa hiverina aminao ny fitiavan'i Sitraka anao e. Fa inona no tantarainy taminao tany? Azafady fa mbola tsy nihaona taminy aho. Tsy mbola nahita izay fahavoazany koa aho. Resak'olona ny henoko, niampy ny tatitry ny polisy mpiara-miasa. Hay! Tsara rehefa nahatsiaro tena manana andraikitra aminy ianao. Azonao alaina ho any aminao Sitraka satria anjaranao indray izao no mitaiza azy. Mbola tsy haiko izay heviny e! Tsy fantatro ihany koa izay ataoko. Fa nahoana moa ny zanako no gadrainao nandritra ny telo taona tao anaty efitra mihidy ry Ravo? Fomba filaza an'izany e! Fa efa nihaona tamin'i Sitraka tokoa ve ianao sa tamin'ny fomba ahoana no nahafantaranao an'izany? Tsy mbola nihaona aho aza i Sitraka araka ny efa nambarako anao teo. Saingy izany no tatitra henoko. Any amin'ny olona tsara sitrapo mpikambana amina fikambanana iray hono izy, fa mivezivezy any amin'ny mamany sendra ihany koa. Izay ihany no tiako ho fantatra Patrick a! Ay! Lazao amiko izay misy azy mba hahafahako mifanatrika aminy e! Nahoana loatra no dia nalainy baraka toy izany? Any amin'ny sendra sitraka no tena mipetraka e! An? Aha! Inona ny itonatonam-patiny any amin'izay olona mahantra velona ohatr'ireny? Sanatria ve lasa adala ny zanako sa Dia inona loatra no nataony sendra taminy dia izay sisa no niafarany e! Aa, mbola maika hivory aho Ravo a! Antsoiko ianao rehefa misy vaovao tokony ho fantatrao. Andray kosa e! Lazao amiko aho izay misy an'i sendra ry Patrick a! Fa angaha moa tsy efa anjarako indray izao ny mikarakara an'i Sitraka e! Azafady hoe e! Ianao ve ilay tovovavy antsoina hoe Sitraka? Fa ahoana tompoko? Aa, afaka miresaka aminao vetivety aho ve? Resaka inona nefa fa mbola hitanao mitsimpim-bary aho izao? Efa fahazaranao ve ny mitsimpim-bary? Fa tsy zatra angaha ny fahitanao azy ka! Ie, tsy zatra mitsimpim-bary ianao. Jereo ange fa mbola misy akotry ireto e! Ity izao misy anankiray, dia ireto mbola misy anankiroa. Humm! Ka hanampy ahy hitsimpim-bary ve izany no nanatonanao eto an-tokotaninay sa ny inona e? Aiza aloha sendra e! Lasa naka lamba avy nisasan'ny mamanay any amin'ny bassin izy. Hay e! Ie. Afaka miandry azy ianao fa efa ho avy izy izay ka! Araka ny resaka mandeha eto an-tanàna dia toa hoe zanaky ny patron an'i Sendra hono ianao e! Iza ihany aza no manaparitaka an'izany? Zokin'i Sendra aho e! Notezaina teny amin'ny zaza kamboty. Ary izao mba maka vacances izao indray e! Hay! Tsy hitanao angaha fa mitovy izahay mirahavavy? Ie, misy itovizana aloha e! Dia tsy malahelo ny akaninareo ve ianao? Misy ohatry ny mody ve e? Ato ny eny amiko e! Tiako sady mahay miaraka miaina amiko ny zandriko sy ny mamako. Humm! Fa hono hoa, aiza dadanareo? Tsy haiko ka! Ary raha ilazako ianao fa za, za le dadanao tsy mbola hitanao raha tsy izao? An! Azafady hoe avereno? Aa! Io aloha alaiko ny sahafa sao very eo ty vary ka! Zaii! Humm! Izany hoe ianao izany no dadako? Ie. Za ry Sitraka no Patrick dadanao a! Andrekako ô! Zanaka ary tao anatin'ny ditrako ianao. Tsy noraharahiako hatrizay, kanefa dia tsy nataon'ny lahatra tsy hihaona isika. Moka aloha. Ianao ve ny raiko? Notadiaviko izay nisy anao satria nilazan'ny mamanao aho hoe tsy hita ianao. Humm. Tsy hitako izay teny tena mahalaza ny fihetsem-poko amin'izao. Zonao ny milaza na mitana ny fihetsem-ponao e. Na za aza efa nihodina ela teto koa vao sahy nanantona anao. Mitady izay teny hilazako aminao momba ny rohy mampifandray antsika. Fa hono hoa? An? Nirahan'i maman haka hody any aminy izany ianao io? Eny e, nilazany aho fa tsy hita ianao. Efa fantatro daholo ny fahoriana nampitondrain-dRavo anao, ka tsy tantiko ianao handeha etsy sy eroa toa tsy misy mpiahy e. Anjarako indray izao mitaiza anao raha sitrakao sitraka a! Tsy haiko ka! Ato amin-dry maman sendra no tsaroako fa mahasambatra ahy aloha e! Raha ho any aminao aho tsy hahatsiaro sambatra toy izao mihitsy ngamba. Raha izay no tianao dia hotanterahako ry sitraka ho fanonerako izay adidy sy andraikitra rehetra tsy vitako taminao nandritra an'izay 19 taona izay. Dia amin'ny fomba ahoana hono? Amin'ny fomba rehetra izay mahafa-po anao e! Taona sahady akia izao manangona lehilahy eto an-tokotany izao a! Lehilahy spécial akia io ry sendra a! Izy no dadako. An? Ie. Eny marina fa mitovy nareo mianaka. Zany ve? Ahay ndry zany le sendra rahavavin'i Sitraka a! Mbola tsy nody angamba manareo? Humm, tsy azoko izany resakareo izany fa aleo aho aloha hanala lamba ka. Azafady akia ry Sitraka angalako an'io fitoerana pince io a! Humm. Nolazain'i Sitraka tamiko fa mpirahavavy hono nareo. Izy mandalo fotsiny aty fa mipetraka any amin'ny akany. Inona indray ry Sitraka izany tatasiaka izany a? Ka haka ndry izany dadanareo? Tsy naleo ihany niandry ny andro zoma raha izany? Humm, tsy mety izy fa hipetraka aty aminareo ihany hono. Rehefa vita ny fitsarana vao afaka misafidy izay aleha ndry ry Sitraka a! Fa ny niantso ahy teo marina Madame Sofara. Nga? Efa tafiditra soamantsara hono ny fitoriana nataon-dry. Hay kosa! Miandry ny fotoana hiantsoana an-dry ihany izany ndry. I dadanareo moa izany e! Tonga izany dia nitory ndry sady nitsoaka ny trano? Tamin'ny fomba ahoana no nitsoahanareo roa ny trano? Fa hono hoa e! An? Fa iza marina ianao ry dada a? Iza no olona nahita ny voanareo roa ny trano? Ny mpanasa lamba tonga haka ny lamba maloto hosasana no nanampy anay roa nivoaka tao sady nanatitra anay teny amin'ny taxi. Gaga loatra izy nahita an'i Sitraka ary latsa-dranomaso aza. Nolazainy fa izy no manasa ny lamban'i Sitraka hatramin'izay ary manontany tena foana hono izy hoe lamban'iza ary ireny sasany ireny. Efa nolazaiko tamin'i Sitraka fa hotanterahako ny faniriany. Faniriana inona fa mbola tsy nolazainao ahy indray izay an? Hay tokoa moa! Te hijanona hiaraka hipetraka aminareo ato miaraka amiko hono izy. Fa i Sitraka ve adala e? Ka izay kosa no mba tiany e! Ahoana koa ny apety an'izany e? Ndry irery aza eto efa sahirana mama, za tsy mety mahita asa. Mbola ampiana an'io dadan-dry io indray ve? Sady hafahafa amin'ny manodidina koa izany dadanareo mipetraka ato aminay izany ka! Raha Fredy aza mbola tsy fantatra mihitsy ny aminy. Mbola tsy noresahan'i Bako an-dry nga hoe misy olona mitady an-dry? Efa noresahany tamiko fa mitady ihany ny dadako. Saingy na hitany aza moa hampiova inona ny fiainako izany e? Andray kosa. Tsy hanome vola an'i mama akory izany fa hampijaly azy fotsiny dia mamono rehefa mamo. Hum. Tena tian-dry nge maman-dry izany e! Ka izy tsinona no nahalehibe ahy ohatr'izao ka! Na inona fitsaran'ny manodidina azy dia tiako iny reniko iny. Tsara loatra. Na mamo iny na misary adala iny, izay no fantany fa fanalana azy. Sady izy rahateo manja na mahantra aza. Tsy nolazainy an-dry angaha fa za no dadan-dry? Inona tsara? Fa dadan'iza marina ianao e? Hita hoa! Dadan'i Sitraka sa dadako? Dadanareo Sitraka ry ahy e! Aiza? Jesosy o! Sitraka, dia izao ve ny valim-babe nataon-dry ahy? Famaizana mihatra satria noheverin-dry fa nanagadra an-dry aho. Tsy reny niteraka an-dry ve ny fiheveran-dry ahy hatramin'izay fa fahavalon-dry? Misy todiny daholo ry maman ny zavatra rehetra. Vokatry ny fitiavan-tenanao. Dia efa hatrany an-kibonao any tetehanao nesorina fa tsy afaka. Ka dia izao mitondra takaitra, malemy tsy afa-mandeha izao. Tsy anjaran-dry no mitsara amin'izany fa anay sy Andriamanitra izany. Nekenao daholo izay sitrapon'i Franck satria izy no tianao kokoa noho izaho. Manelingelina ny fiarahanareo aho. Tsy misy iainana hoy ianao izay. Tsy misy hiadanana fa corvée ny fandraisanareo ny fikarakarana ahy. Franck aza moa nihevitra ho toy ny alika kely mihitsy. Tsy tapaka mikarakara an-dry kosa na izany aza e. Ndry aza miady amiko foana rehefa tsy te hitany. Vao tsy tian-dry ny zavatra vidiako dia tsy kasihan-dry mihitsy. Tsy nampiseho toetran'anjely ange ndry ry Sitraka e! Ny hantahantan-dry rehetra nekeko avokoa. Nomena sy natobaka teo amiko daholo ry maman ny zavatra ilaiko rehetra, na ny tsy ilaiko koa aza. Fa mbola ambonin'ireny izany fahafahana izany. Efa hitanao izao fa Manana ny kilemako aho, kanefa dia navakavahana satria tsy mitovy amin'ny olona tsy manan-kilema. Efa mba niezaka niala tamin'izany re ary Sitraka a! Tsy navela hianatra intsony aho, tsy navela hifoka rivotra teny an-tokotany, tsy navela nifanerasera tamin'ny olona rehetra ihany koa. Impiry aho mba nangataka taminao hoe hividiano telefaonina fa Navilivilinao foana ny resaka. Ka misy kosa akia ny efa ny volako a! Misy ny tsy vitako. Matahotra ianao sao dia mifanerasera amin'ny olona dia hitantara ny fomba fitaizanao ahy hoe atoka-monina. Fantatro fa tsy mety retsy a! Saingy nahoana ry no tsy niteny tamiko fa fantatry sendra ny fisian-dry? Ny mpanasa lambantsika aza ange tsy nahafantatra ny fisian-dry io e! Tsy maintsy mahery foana ny antsondraha ry maman a! Hay rahavaviko sendra. Tena tia ahy izy satria ray ihany kay ny dadanay roa. Inona tsara hoe? Tsy mamorona aho fa izany no marina e! Ary tsy nilaza an'izany tamiko ilay Patrick tsy vanona iny a! Eh! Tsy malahelo anao aho ry maman a! Aleo mba ianao indray no mizaka sy miaina izay gadra niainako nandritra izay telo taona izay. Efa imbetsaka aho no nilaza taminao fa tsy ho zakanao ny todiny nataonao tamiko noho ny fitiavan-tenanao. Dia hanao inona anefa ndry e? A? Hiafy sy hijaly ange ndry raha tsy eo aho e! Hiaina toy ny olona rehetra ary maman a! Hahafantatra ny fifaliana sy ny fangirifiriana. Hahalala izany fiainana tsy mihidy ao anaty rindrina efatra izany intsony sy hitantaraina an'izao atsanga tsy aman'orana rehetra izao. Mbola tsy nahita manko ndry a! Izao aho vao tena olona afaka ry maman a! Efa mihotra aho izao. Jerenao fa efa afaka mitsangana aho. Jereo ange e! Tsy ho ela dia afaka hamindra koa. Tsy ho enta-mavesatra ho an'i dada sy mama bako ary ny zandriko rehetra. Mifona amin-dry ary sitraka. Mifona e! Aza raha alahelo intsony anaka. Mamelà re an'ity reninao mahantra e! Nifarana teo. Tsy afa-midika. Tantara nosoratan'i Saholy Rakotonanahary. Ireo nanome aina ny tantara. Saholy. Sophie. Tahiry. Daniela. Niaraka tamin'i Alain. Nandray feo Antonio Rasamiolson. Manatontosa, Sophie Ravelomanantsoa.